sexy. Lavon'ny pare hasana amin'ny saro no ohatra ny zanakala FC nandritra ny lalao fitsapana izay notanterana ny alahady tolakandro lasa teo teny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina tafiditra ao anatin'ny fanomanan-tena ny pare izay ifamerina amin'ny Brave Warriors namibiana afaka tapabolana alomboka tsy ho ela ihany koa ny fifaninana ny likina lalamanga sokajy divisionna voalohany taranja baolina kitra hatrany ankoatr'ireo dia isy ny vaovao ara-panatanjahantena hafa izay ho tanteriny iandry lalàn'Andriamasy ka sambola manana manatiny fanomanan-tena hiatrehana lomiverina amin'ny Namibia fanitsanina hiatrehan'ny sanona na fiadiana izay tondakany afrika ekipenena tsy misy pily ravinahitra dia niatrika aloha fitsapana tamin'ny ekipan'ny zanakala FC nialala tolakandro lasa teo tena amin'ny kianja be Mahamasina ny barea sanona natombetsaka tamin'ny lafo maro ny barea isan'izany ny fanafiana izay ny afara tamin'ny fandraisan'ny vodilaran'ny zanakaly ny baolina tao anatin'ny faritra tsy azo ifalozana penalty iandro kapitena no nandaky izany ka napiditra ny baolina voalohany ho an'ny ekipim-pirenena teto nezaka namafy ny fanafiana hatrany ny bare ary nahitavokatra tamin'ny alalan'nyity baolina no dakany arno tolotra avy any amin'ny dobi fanatsarana aloha dia tsy maintsy misy foana androany a tsy dia hoe resaka match amical no jerenay a tamin'ny matchin'androany fa hoe atraiza ny vovokaina omen'ny mpilalao tsirairay amin'ny herinandro ambony a dia hiditra amin'ny fanamafisana an'izay vovokaina zay a mifanindran-dalana amin'izay a ny fahaiza miaraka eo amin'ny fampidira baolina zany hoe ny resaka animation offensive foana zany a ny tokony imasohana amin'ny lalao miverina ilo dia mifolana aloha treto no nanonina ny antso ka nanatrika ny fampivondrona hatramin'ny fiandohan'nyity volana oktobra ity tsy mbola tonga ireo mpilalao fosa junior atreto aloha ny staff teknika ny tenako a dia mbola tsy mahafantatra hoe inona ny antony tsy mahatonga ny ekipan'ny fosa efa miverimberina matetika lay izy matetika hoy zaho satria tamin'ny matsy aleny Namibia ndray andro sisa tavela zay vo tonga ny mpilalaon'ny fosa amin'izao indray a efa tonga ny fampivondronana tamin'ny voalohan'ny volana oktobra mbola tsy tonga ihany ny joeran'ny fosa rapitso no iandrasanay ny mpilalao rehefa tsy tonga dia miditra amin'ny fiantsoana mpilalao ankoatran'izay a ny staff mbola hiatrika aloha fitsapana amin'ny ekipa voafantina lamanga ny sabotsolakandro avy izao eny amikanja ny elgico plus bypass ny bare mialohany azony any windok reny vohitra Namibia tsy aiona fa nisabotsy sy mifolo oktobra ho avy izao nanaovana ny lomiverina eo amin'ny bare madagasikara sy ny brave warriors sy ny namibiana efa natombo anisa telo tamin'ny alalan'ny fandresena raino ohatra teto madagasikara ny bare amin'io sabotsy ho avy io no nokafanampomba ofisialy ny fananana ho an'ny likina lamanga skoa divisionna voalohany taranja baolina kitra ekipa misy aina ambin'ny folo no hiadina ramboninahitra amin'ity taony ity miainga aminahy isa enina ambin'ny folo izy io a amin'ity drakitoraky ity misy ny fiapetra moa napetraka fédération anao an'le izy ofora na izany lazany ezaka ny likina lalamanga ny fandrisa lahatra amin'ny tokona ndraikitra dia mita eo ny toeny fanaizy na hoana na hoana dia lamina ezaka ny andamina zay zany ny liga amin'ny kapitena hosokafanao fiarahan'ireo ekipa rehetra andray anjara ny fanana azakazaka mainga aveny malaza ka hatreny amin'ny kianjany elgico plus bypass izany ankoatra io de main fédération malagasy ny taranja baolina kitra alalana ikarakara ireo ankizy lazika amin'ny fitambifolo taona ho ampivondronina ka hiatrika amin'ny fananana u de zay foi na fananana andronosy atinivona masina indianina ny ligue nalamanga dikany dia antsoavy no atao amin'ireo ankizy rehetra zay teraka tamin'ny taona 2003 na latsaka ka mahazaka an'izay manana traikefa ho tonga eo amin'ny kianja be Mahamasina amin'ny alarobio avy izao amin'ny ray ora sasany ary fatenana ny izay ho hoentina hiasika an'izay de zay fo izay ao amin'ny morisy ny nitiandren'ny ligue tantaran'izay moa dia maître pierro a zay fantatsika tsara fa traikefa an'izay ary mpanazatra volosotrotra
Raha tsy dia samy anao ny fananana ny skala divisiona voalohany ao amin'ireo ligue roa amby roapolo manerana ny nosy. Izay tompon-daka no hiatrika amin'ny fananana ny skala divisiona faharoa nasionaly sady akana amin'ny skala divisiona elite. Etsankilany koa dia nomboka amin'ny faraparany ity volana ity ny fiadinana izay ho tompon-daka ny Madagasikara skala divisiona elite amin'ny alalan'ny lomandroso sy miverina eo amin'ireo ekipa folo ao anatin'izany. Voalohany eto amin'ny nosy nisy an'i Red Madagasikara nanomboka omaly hifarana amin'ny iraika amin'ny telopolo oktobra ho avy izao. Vahiny avy any Eropa sy amin'ny faritry Outre-mer no mpandray anjara amin'izany. Mizara roa mazava tsara ny hetsika izay ara-panatanjahantena tanteraka. Ny voalohany nanomboka omaly hatramin'ny 17 oktobra ary ny faharoa kosa ny 20 hatramin'ny 30 oktobra ho avy izao. Tanjona amin'ity hetsika ity ny tsidihanan'i Madagasikara amin'ny endriny rehetra azo tombo manokana ny faritra atsinan'ny nosy. 5 étapes, donc une première autour d'Ambatoumang qui est située à 40 km de Tana, une deuxième pour relier Ambatoumang à Mantassou, une troisième en boucle autour de Mantassou. Ces trois étapes-là, en général, hein, c'est à peu près 20 à 25 km pour 500 à 800 mètres de dénivelé positif. On bascule après côté Andasibé et le parc Analamazoch. Et puis après, on va attaquer la quatrième étape qui se fera, ça c'est une première, sur les berges du canal des Pangalan. Donc plutôt que d'aller côté océan Indien, moi j'ai préféré proposer une étape côté canal et à l'intérieur des terres. Tsy ho adinon'ireo mpizahatany miray iny ireo ny anolotra fanomezana sy fanampiana ho an'ireo tanàna olalovana toy ireo sekoly. Isy ny fiarahana amin'ireo mponina sy fifampizarana. Fa ho fampianana voly ireo tanora sy mpity fanatanjahantena eny amin'ny faritry Tosy dia notontosaina tamin'ny sabotsy teo ny Grand Open tsipika nety be nanodidina ny impolito ireo mpandray anjara tamin'izany. Ny loka moa izany a dia écran planaky telo miaraka amin'ny coupe no an'ny voalohany, ny faharoa dia coupe miaraka amin'ny cocotte minute, dia ny fahatelo a dia coupe miaraka amin'ny mixeur le fanaovana sakafo ireny. Ny fandraisana anjara moa amin'ny tsipika nety be dia asiana dia symbolika kely natao a 10,000 ariary a isaky ny ekipa. Any hoe izy foana zany mandavataona manomboka amin'ity 2019 ity amin'ny tsipika nety be a tsy hanavahana an'izany izy ity. Ity izany natao hifaninanany eto amin'ny faritry Tosy. Andeha amin'ny voalohany ity Grand Open tsipika nety be ity ho any eto amin'ny faritry Tosy. Isy amin'ny manaraka ny hetsika ara-panatanjahantena hafa toy ny baolina kitra omena sehatra ireo tanora mba tsy irona amin'ny rendrarendra. Anisan'ny fitazana azy ireo raha ny fanazavana ny fanatanjahantena. Farany vaovao ny taranja basketball. Ny farany alady lasa teo tena nilapan'ny fanatanjahantena mamasany aleoupy mpandeha fahatelo. Fananana basket 3 contre 3 ho an'ny sokajy latsaka ny telo amby roapolo taona lasivavy. Ny maromarina koa dia nidinga any am-pahefadalana hatramin'ny lalao famaranana teo amin'ny sokajy lasivavy ity novitany asabotsy loandro lasa teo ity. Voasa tompon-daka tamin'izany teo amin'ny sokajy lahy ny ekipany Jangolola izay nitarihany Bila. Lavin'izy ireo tamin'ny isa telo amby roapolo no telo amby folo ny ekipany GNBC. Lasany Jangolola izany ny lela vola ray tapitrisa ariary. Ny tanany lahy nafahatelo kosa ny ekipany Scrappers. Teo amin'ny sokajy vehivavy dia ny ekipany Sebamaboe no tompon-daka sy nibatany lela vola efatra etsy ariary rehefa nandavo an'ny Legurier tamin'ny isa sivy amby folo raika amby folo. Larina fahatelo ny Team Black. Ho jerentsika manaraka indray izao a ny hoy ianao. Corres, la qualité est marque européen en fourniture de bureaux scolaires. Corres, crée ton monde. Iompana amin'ny rano a ny fatrana rano ny fanontaniana napetraka tamin'ireo sendra ny mpanao gazety ny Trimine androany. Fantatry rampisemy hoe firiko lanitra andray litatra? Tsy fantako izany madama. Azafady za tsy mahafantatra. Fantatro ray. Tsy fantatro. Tena tsy fantatra. Tena tsy haiko. Tena tsy. Raiky loha fotsiny loha fafantarako azy. Tsy fantako. Tsy haiko. Raiky loha ihany. Tsy haiko. Tsy fantatro.
Tsy fantatro. Ie. Tsy raiky lao ihany ve? Ie, raiky lao. Raiky laoko. Raiky lao ny ranoray litra. Avaka azavandra amin'izay kely hoe inona mahatonga an'izay? Ny fanazavana tsy dia haiko fa izay ihany. Satria fanintsy ny le nomba izany filazany. Rehefa atao le tableau, le tableau iny dia fanintsy ny litra sy ny kilo. Raiky lao ve? Ay, efa raiky lao zany. Raiky lao ihany. Merci. Raiky lao. Raiky lao ny ranoray litra. Raiky lao. Ay, raiky lao ny ranoray litra. Le tableau le anankitelo izany. Senitra ilay tableau ilay vahitsizoro a ny mahamaritra izay hoe lanjany rano raiky lao sy ny rano ilay ray litatra izay a dia mitovy hatrany a satria mariana aloha fa faritra maro no mbola misedra olana amin'ny tsy fahazoana rano ara-dalàna raha ny eto Antananarivo ohatra mitaraina amin'ny tsy fahampindramina ohatra ny eny amin'iny faritra Itaosiny sy tany ampianarana antsika dia nampianarina raha iverenana ny fanazavana ny hoe tsy mitovy a ny raiky lao ny ray litatra ao anatin'izay hoe fitoviana izay avokoa. Namarana ny fotoantsika mandeha ny fotoana andao hamantatra avy hatrany a ny vinan'ny toetry ny andro. Pepperline, le choix de votre succès. Ny any amin'ny faritra avaratry no sy avy hatrany no hondeho Tsiamaso a raha ny diana sy sava dia isy ny herika manify finavinaina any amin'ny toerana ananika ny 30 degre a ny maripany ireo faritra efatra ao amin'ny faritanin'ny Mahajanga ihany koa dia ahitantsika izay fiakaran'ny maripana izay a raha toka mifandimby aloha ny rahona sy masoandro ao Sofia sy Facebook balika tanteraka izany ao Boeny sy ao Melaka eo a mananika ny efatra amin'ny 30 dimy amin'ny 30 degre mihitsy a ny maripany. Aty amin'ny ilan'ny atsinanana izany hoe alaohatra mangoro ny ao analanjorofo ny ao atsinanana dia ahitana herika manify raha ny ilan'ny atsinanana iny izany hoe alalanjorofo sy atsinanana mandidina ny 30 degre ny maripana finavinaina any antoerana eto ampovoantany a Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra dia saika mitovitovy avokoa fifandimbiasana rahona sy masoandro a maripana ambany ny ao Vakinakaratra 2.5 degre mahatratra hatrany amin'ny 30 degre raha Vakinakaratra manokana mandidina ny 4.5 degre raha ho any Analamanga hatrany amin'ny 3.5 degre ho any Bongolava sy Itasy any no ambony izay maripana izay ampovoantany hatrany saingy miana tsimikely izany hoe aomoromany matsiatra ambony ary hiorombe fifandimbiasana rahona sy masoandro aty amin'ny ilan'ny atsinanana vatovavy fitovinany sy atsimo atsinanana fifandimbiasana rahona sy masoandro ihany koa raha toka hipalika tanteraka izay masoandro izay a ao atsimo atsinananao. Mamarana azy ny ao Menabe andro ianosy palika tanteraka amin'ny masoandro andiandrahona vitsy no misalovanao ao antsimo andrefanao a ary tsy manakana ny mercure hiakatra hatrany amin'ny 5.0 degre izany amin'ny 5 ora mahery 5.0 minitra no miposaka masoandro ary lentika any 5 ora mahery 5.0 minitra. Soranao izahay nanaraka ny logité hatramin'ny farany aza misalasala mifitafa aminay sy mifandray aminay a amin'ny alalan'ireo laharan-tariby sy ny adresy mailaka hitanareo misoratra eo ambany eo. Ny fandarana mitohy hatrany eto amin'ny Dreamine zany hoe ny oronantsary sy mitohina ny série no hoaraina tahaka ny mahazatra isaky ny alatsinainy ary isika kosa dia mifamotoana ho an'ny talata izao indray koa dia veloma mandra-pitafary. Mandra-pitafary topoko lasy topoko favy. Malagasy nanolotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena. Vonindray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ny netoa vovaorana. Netoa ny tivera. Tsara kokoa ny pôziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonosy ny taratasiny.
Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka Sleepy. Enao koa, raha tianao ny zanakao, safidio Sleepy. Tiara, nanolotra anao teo ny Le JT. Tiara, la saveur ultime des fruits. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Glisse Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Glisse Intense Thérapie. Mitsidy kiratorana maro eto Madagasikara, tato anaty Le JT, miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, nosy iray, tsika iray. Efa nivoaka izao ny smartphone Itel S15. Plein écran water drop. Manana kamera selfie 16 megapixel, ahafahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny atin'ny daty? Ty cake? Inona ny daty? Le gâteau matsiry be misy crème? Miarabo anao tonga soa eto amin'ny Brico 10 Ambohibao. Brico 10 nanolotra anao teo ny Le JT.